Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Le JT. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Le JT. Mirana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, jiro Le JT. Sparkle vaovao, miramirandava ny ankohonana. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Le JT. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 5.5 centilitatra. Imedia, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar vous présente Telma, Safitk numéro 1 à Malagas, Manoul Tawanao. Fandraisay miona amintsika rehetra mpanaraka ny Le JT miarabanareo rehetra ihany koa amin'izao fasivy ny volana marsa izao ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Tovolahy izay no maty novonoiny adala ho maly teny soavy masoandro. Azo ampiasaina manomboka izao ny toeram-pandanjana ireo fiara be mpitatitra eny Ambohimalaza. Navelany prefektura hitatitra sakafo amin'ny toeram-piompiana orinasa AAA ao Andranomanelatra ireo fiaran'ny orinasa ankehitriny. Misy ny tetikasa no volavolaindreo andiam-behivavy avy ao Melaka hanatsarana ny fambolena voatabia. Telonjato sy arivo mahery tamin'ireo mpiadina fito arivo niatrika ny fanadinana no afaka tamin'ny fifaninanana tamina adina an-tsoratra idirana ho polisy. Efa tafody ireo vehivavy telo ambin'ny folo tamin'ireo fito amby sivifolo tany Chine. Andiny maro ao anatin'ireo volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana no tsy mitondra tombontsoa ho an'ny firenena raha nambarany solombavam-bahoaka sasantsasany. Mbola arahanao ihany koa ny maresaka iraisam-pirenena izay anarahanao an'i Donald Trump sy Kim Jong-un izay nanaiky fampiresaka dia fahalitafiaraka aminao ihany koa amin'izao ariva izao asaina ianao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Izay ny tapany voalohany, ny tapany faharoan'ity androanytia dia i Mustafa Kebaba no iaraka amintsika eo. Misy ihany koa ny fanadiadiana eo amin'ny lafin'ny toekarena ary ny oianao sy ny hafakely toy ny mazatra. Tapany voalohany ary hitondrane sy Pierdina Razafindramanana an'ireo vaovao samihafa. Eo amin'ny trangam-piarahamonina tetsy soavy masoandro, tovolahy iray no maty novonoina adala. Samba no nisy tranga tahaka izany ny teny amin'ny fokontany raha ny fanazavan'ny lehibe ny fokontany tamin'ny Rina Andriamalala sy Doda Rajanjato dia ny fidorohana zava-mahadomelina no manimba ny ankamaroan'ireo toerana ao amin'n'ity toerana ity. Tovolahy roapolo taona no maty novonoiny adala ho maly hariva teny soavy masoandro. Raha ny fanazavan'ireo olona akaiky azy dia niala tao an-trano izy hanao baolina ary atairirany azy ireo raha nahare fa notsatohany adala tamin'ny antsy. Raha ny fanazavana hatrany dia nosotomin'ilay lehilahy voalaza fa tsy salama saina ny sigara tena pelatanan'ity tovolahy ary teo no nanomboka fifandroritana. Izy mandeha dia maka zavatra olona dia miverina izy adala zany ve dia alala hoe anindrinandro zany dia ahodina ilay antsy dia mivory sao ny anylobe an'ilay lavaka amin'ilay izy. Mandiso ny filazana fa tsy salama saina kosa ny fianakavian'ny niarambonina ary mieritreritra ny ampiakatra ny raharaha. Ilay izany tsy hoe tsy salama saina n'ilay olona fa ilay olona zany ohatrany hoe misy protezy foana raha manao zavatra. Misy avana zany misy protezy azy foana dia ohatrany hoe malalaka foana zany izy raha manao an'ilay zavatra. Izy fahitako azy zany satria efa ela izy niteto e, teto soavy masoandro izy niteraka. Zany aleony voalevina ny zanako zany, voalevina ny zanako zany dia hita eo zany. Ho any teo anivo ny fokontany mampalahelo ny zavanitranga. Nambaran'ny filoham-pokontany fa efa ela ilay lehilahy nononona teo amin'ny fokontany. Fidorohana zava-mahadomelina no anisany manimba ny tanora ity toerana ary mampanaonao foana azy ireo. Izay moa zany anaovako antsoavy eto mihitsy satria misy le misy fianakaviana izy io an, misy ray aman-dreniny izy io an, ireo zaza dala ireo an, mbola misy indray ao Ambodivona, mbola misy any Imamba, misy ny ao Ambodintanimena Atsimo,
Eta be izy tsy toerana anankiray izany fa te vokatra an'ilay fofoana an'ilay zava-mahadomelina io izany. Mariana fa toerana efatra no voalaza fa ranomaso ety Soavymasoandro, toerana misy ireo mpivarotra zava-mahadomelina. Ho an'ny androany, nisy ny fisamborana ireo olona fantatra fa tsy salamasaina teny amin'ny fokontany ary andefasana azy ireo eny amin'ny toerana fitaizana azy ireny eny Anjanamasy. La fomba vao hafa indray kosa mankasika ny fitanterana nahazo toeram-pandanjana vaovao ireo fiara mpitatitra makeny eny Ambohimalaza ho andreo fiara hiazo ny lalam-pirenena faharoa. Zava-dehibe ho an'ny fikojakojana ny faharetan'ny lalam-pirenena ny fisian'ny station de pesage toy ny eny Ambohimalaza. Miantso amin'ny fanajana ny lalàna napetraka amin'ny alalan'ny tsy fanekendrehetra ny kolokolo ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina izay tonga ny tokana ny foto-drafitr'asa vaovao teny an-toerana Ririndra Tahiry sy Kasambolamanana. Ny lalam-pirenena faharoa no isam-be mpampiasa indrindra amin'ireo lalam-pirenena eto Madagasikara. Noho io antony io, matetika ny fahasimbana satria ankoatra ny orana izay fahavalon'ny tara dia manafaingana ny fahasimban'ny lalana ihany koa ny havesatra diso tafahoatran'ireo fiarabe mpivezivezy amin'izay lalana izay. Hampiana 500 ny fandaniana lany amin'ny fikojakojana ny lalam-pirenena faharoa ny fisian'ity station de pesage vaovao eto Ambohimalaza ity. Ny lalana no iray amin'ny singa mampiroborobo ny fampandrosoana ka zava-dehibe ny fahavitan'ny toeram-pandanjana fiarabe eto mialohan'ny azon'ireo fiara ireo ny tapany atsinanana. Ny lalana zava-kizia tahaka ny lalana ao anatin'ny vata tsy mamelana azy. Raha tsy misy lalana tsy afa-mifamezivezy eto amin'ny fivirenena isika. Rehefa misy lalana dia afaka mivezivezy olona, afaka mivezivezy eta. Rehefa tsara lalana dia mety mihinana ny fe ary rehefa mifamezivezy olona teteraka fifankasoana ary teraka fiavanam-pirenena izany. Hosaziana ireo fiarabe manana lanja mihoatra ny tokony ho izy. Hanatevenana ny fanaraha-maso eto amin'ny tobim-pandanjana dia misy ihany koa ny kamion mobile fiarabe manana fandanjana afaka hivezivezy sy hijery ny lanjan'ireo fiarabe eny an-dalana. Miainga avy amin'ny fanajan'ireo mpisehatra eo amin'ny fitaterana lehibe ny fetra tokony arahana hafana mivezivezy ny fisoroana ny fahasimban'ny lalana hoy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Voakasika izany ihany koa anefa ireo tompony andraikitra izay hisahana ny fanaraha-maso ary indrindra fa ny vahoaka iray manontolo izay tsy tokony anaiky endrika kolokolo na inona na inona fisehony. Mila mampiatra ny lalàna isika hiarovana ny lalam-pirenena. Vozona vahoaka ny tsika hanaovana zaona vozonanatsika navoaka ao amin'ny budgetam-panjakana. Amin'izany indrindra mahatonga ny atifo mafy ny arovana zany lalàna zany. Ary ianareo tompony andraikitra ireo tompoko ampiarana ny lalàna. Oka tsisy ny kolokolo eny an-dalana eny. Oka tsisy kolokolo eny. Manao maso amin'izy na dia amin'ny sehatra misy anareo maso. Fa jerinjereo raha misy lay fanotrosa volenany fisisendreny dia mpakirindreo oazay tsy lezao. Tafiditra ao anatin'ny fametrahana ny foto-drafitra safototra izay atongavana any amin'ny fisandratana voizin'ny filohan'ny repoblika ombienimbieny ny fahavitan'ity station de pesage faharoa eto amin'ny lalam-pirenena faharoa ity. 5 tapitrisa 3 lavitrisa ariary ny entimanana na havitana ny toeram-pandanjana vaovao ka ny banky iraisam-pirenena no isany nanampy ara-bola tamin'izany. Ao anatin'izay fanambarana foto-drafitr'asa izay hatrany dia 580 ny isan-jato ny asa etsy amin'ny complexe sportif Andotapenaka no efa vita toerana izay ahitana ny fitoeram-pampianarana rugby lehibe indrindra eto Madagasikara. Tonga anjery ny fandrosoan'ny fanamboarana ity foto-drafitr'asa lehibe ity ihany koa ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina androany ary tanterin'ny Rindra Tahiry sy Kasambolamanana amintsika. Tsionona fotsiny amin'ny fidirana kloba ireo mpilalao rugby malagasy manomboka izao. Efa andalana ny fametrahana ny fitoeram-panofanana rugby na ihany koa ny sekolin'ny rugby eto Madagasikara.
izara roa mazava tsara ny fampianarana eto Andotapenaka dia fianarana ho an'ireo mpanao rugby manana maripahaizana PEPC ny midina ary ny fianarana ho an'ireo manana maripahaizana mihoatra izany. Raha misy centre de formation ngeza indrindra eto Afrika dia raha misy voalohany ihany dia tsika faharoa. Ilay politika izay apetraka malagasy rugby dia ny haute performance, izany hoe mirona tanteraka izany a any amin'ilay professionnalisation ny équipe nationale malagasy. Amin'ny faranyvolana martsa no vita ny complexe sportif eto Andotapenaka izay ankoatra ny sekoly dia misy toerana natao ampiatra nona ireo mpianatra ihany koa. Salle de formation misy anakitelo dia misy koa izany bureau anakitefatra dia misy vestiaire anakidimy dia misy salle VIP. Dia ato amin'ny étage zany amin'ny reprise dia mahita antsika dortoir pour les garçons ho an'ny lehilahy, dortoir ho an'ny vehivavy, dia mahita koa zany antsika ato réfectoire. Fanatanjahantena ho an'ny rehetra ary ankafizina ankamaroan'ny malagasy ny rugby. Andray fanapahan-kevitra ampiakarana bebe kokoa ny lentan'ity taranja ity eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoham-pirenena Iradoanarimampianina. Hotohizana ny famirapiratry ny ekipa malagasy teo amin'ny rugby tato anatin'ny taona vitsy izay tanjona ny andraisan'ny Madagasikara amin'ireo lalao lehibe iraisam-pirenena. Rehare amin'ny malagasy iray manontolo izany hoy ny filoha. Teo ntsika dia mianina fotsiny amin'ilay hoe eto toerana dia mandeha eo amin'ny sehatra afrikanina fa tena mihoatra noho izany no tiantsika aleha ny milalao olympika sy ny mihoatra n'izany a izany no tena tadiavintsika zany a amin'ity sehatra ity izany ka dia ity toerana itya dia toeram-panofana ampakarana mihitsy n'izany a lay azo lazaina hoe niveau teknika izy ity a ary isika malagasy mihitsy a no mandray andraikitra amin'izay zavatra izay satria tsapatsika fatatsika tao anatin'izay roa na telo taona izay raha nanamarika anareo dia tena nisy fisandratana mihitsy a eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Nandritra ny fitsidihana ny asa fanamboarana ny complexe sportif teto Andotapenaka dia nanome toky amin'ny anavaozana ny kianjany maki ihany koa ny filoheradoanarimampianina. Hatramin'ny nahavitany kianja tsy mbola nisy ny fikojakojana azy saingy tsy andrasana ho simba tanteraka izany fa hiroso amin'ny fanamboarana. Ny antony voalohany a tena mankafy an'ity lalao ity ny filoham-pirenena. Rehefa mijery an'ity kianja ity satria nisy zany a zay atao hoe tatitra tokantany aminay hoe tena efa potika président le ao a tena raha izao no mitoy tsy azo ilalaovana dia sahirana koa izay amin'ny zavatra sasany a dia zavatra roa no mpanentanakeo anareo a amboariny ity terrain ity dia amboatra vestiaire ao anareo koa izany tsika. Miporofon'ny filoham-pirenena androany fa mivelatra amin'ny sehatra maro ny fampandrosoana aty ankapetraka eto Madagasikara nome ny fanantenana vaovao ireo tanora sy ny fanatanjahantena malagasy. Anisany vaovao lehibe androany ihany koa ny fivahan'ny olan'ny triple E any andrany manelatra ho hitantsika izay vaovao izay ao aoriany reto dokam-barotra foy reto. Mitony le JT ato anatin'ny tapany voalohany hatrany isika mijery ireo vaovao samihafa. Anisan'ny vaovao lehibe ny avy any amin'ny faritra Ivakina Karatra satria ny vany olana teo amin'ny toerana fiompian'ny orinasa triple E tao andrany manelatra. Navelan'ny prefektura hitatitra sakafo ho an'ireo omby ao amin'izany toeran'izany mantsy ireo fiaran'ny orinasa andahoatra navetrany ary atao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny lefitra tamin'ny fepetra noraisiny ihany ny prefektura n'Antsirabe nosokafan'ireo miaramila avy amin'ny OMC ny andriny varavaran'ny toeram-piompian'ny orinasa triple E ho an'ireo fiara lehibe mpikarakara sakafo mbiby ihany tamin'ny telo ora sasany tolakandro teo.
Ireo vavady roa lehibe no idinina tsy azo ny vezivezen'ny fiara tao anatin'ny herinandro izay. Tsy fantatra loatra eto ny antony ity fialefahan'ny fepetra no raisin'ny prefektura an'Antsirabe ity. Nitsikaritra kosa dia efa nanomboka naneho hevitra sy tsy nankasitraka izany fepetra saika nanao fahirano ireo mivavy berinono tao amin'ity toeram-piompiana ity izany ireo mpiara-miombona antoka amin'ny Madagasikara, toy ny masoivoa amerikanina izay namoaka izany tao amin'ny pejy Facebook ny sy ny tolakandro teo. Efa saika akivy ambony ihany ireo tompony andraikitry ny orinasa nanantena ny fitsarana maika tokony ho tanterahana androany maraina izay mbola nahemitry ny fitsarana fanindroany indray ho amin'ny alatsinainy ho avy izao ka nahatonga azy ireo nisintona ny fitoriana. Tsy ahivina fa omivavy berinono roa no efa matiny tsy fampisakafo tao anatin'ny herinandro vokatra ity fepetra no raisin'ny prefektura ity. Ny iray maty tamin'ny alahady ary vao omaly kosa ny faharoa. Vaovao mankasika ny toekarena indray kosa mbola marisarisa amin'ny fanaovana voly avitra ireo mponina any amin'ny faritry Melaky. Noho io dia tsy maintsy manafatra legioma toy ny voatabia aobeny foana hatramin'izay ireo mponina ao an-toerana araka ny nambarany lehiben'ny faritra. Ho vaovao kosa ny olan'izy ireo ankehitriny satria efa misy tetikasa no volavolain'ireo andiam-behivavy avy ao Melaky mikasika ny fambolena voatabia izay ho aparitaka amin'ireo tantsaha. Nanangona ny vaovao mikasika izay ary Sony Andrenirina sy Anjara Kotonozaina. Ny variany hatreto no seham-pambolena ifantohan'ny ankabeazan'ireo tantsaha eto amin'ny faritry Melaky. Noho ny tsifisian'ireo tantsaha manao voly avitra dia tsy maintsy manafatra legioma toy ny voatabia sy ny maro hafa ao amin'ny faritry Boeny foana izy ireo. Matetika vitsy anefa ny vokatra satria sambo no hitaterana izany, any ka sady lafo no tsy dia misy, hoy ny lehiben'ny faritra ao Melaky. Sambo no mitondra azy avy any Majunga, nefa io antsy régulier io sambo io, fa misy fotoana misy ny sambo, misy fotoana tsy misy. Misy fotoana izy a raha sambo kely ndray koa dia mety eo amin'ny telo andro zay vao tonga any Maintirano avy any Majanga, ka sarotra be ny mametraka chiffre eo anatrehany fa matetika koa ry zareo amin'ny alalan'ny kesika no misy an'ilay tomaty mandeha any Maintirano a, dia izay no fomba hoe ividianandreo azy avy any Majunga, ka dia hitanareo fa somary manahirina ihany. Ho voavaha kosa ny olan'ireo mponina amin'izao fotoana. Ny fikambanam-behivavy avy amin'ny faritry Melaky mantsy no nandrombaka ny larana voalohany tamin'ny fifaninanana vehivavy mizaka tena ara-toekarena izay nokarakarain'ny ministeran'ny mponina tamin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy teo. Ny ompany indrindra tamin'ny fambolena legioma amin'iny faritra iny ny tetika asan'izy ireo. Ny ampelasambatsy dia ny tetika asa izay nataondreo izany dia ny fiompiana legioma. Ao anatin'ny tetikasa io sady misy ny fiompiana legioma no misy koa fanjairana. Fanjairana izay ataondreo vehivavy ao amin'ny distrikty ny Maintirano fokontany Tanambaonoro. Io tetikasa io zany a dia hitondra zava-baovao tokoa amin'iny faritry Melaky izy satria tsy maintsy ataonay a ny sensibilisation rehetra ho an'ny tantsaha fa azo atao tsara mihitsy ny mamboly legioma indrindra fa ny resaka karoty a atao anatin'ny faritry Melaky. Vola mitentina 20 tapitrisa ariary no azon'ny fikambanana izay entina anatanterahana ny tetikasa. Tanjona rahateo ny anaparitaka n'ity fomba fambolena ity amin'ireo tantsaha marobe ao an-toerana hialana amin'ny fanafarana vokatra ao Boeny. Marihina fa efa andalam-panamboana ihany koa amin'izao fotoana ny fanamboarana ireo tohadrano ao Melaky izay afaka manondraka tanimbary hatrany amin'ny 100,000 hektara, isan'ny ampitombo betsaka ny vokabary avy any an-toerana. Ao anatin'izay tontolo ny vehivavy izay hatrany dia efa tafody eto Madagasikara ireo vehivavy 30 tamin'ireo 75 izay tany Chine. Mampitandrina ireo vehivavy mbola mikasa ny tady asa ny ivelany kosa ny fanjakana satria nanomboka ny taona 2008 dia efa nisy ny didim-panjakana hananjara ny fandefasana mpiasa malagasy tany ivelany. Nanao ny fanadihadiana Irina Andriamalala sy Doda Rajanjato. Tapaka nanomboka tamin'ny taona 2008 ny fandefasana mpiasa malagasy any ivelany indrindra ny amin'ireo tany arabo, na izany aza mbola maro ny vehivavy malagasy no liana amin'izy ireny. Ny ankamaroan'ireo asa any ivelany anefa no mivadika fanondranana sy fanararaotana amin'ireo mpiasa tonga any an-toerana. Ho an'ny taona 2008, 1,500 ireo malagasy niaran'izany tany Koweit, Chine ary Arabia Saoudite.
Wanitranga faran tany shin, fitom si fulu ropia sa malagasi ni aranzan, arefa tafud ni telombin fulu. Voilà, ça fait que nous avons fait un peu de temps pour nous faire un peu de temps Tu es un peu plus de temps. Tenza tserivo mahery tamin'ireo piadina fito arivo ny atrika ny fanadinana ihany no afaka araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra dia any amin'ny tapaky ny volana aprily ihany no anatanterahana ny adinambavy mitatitra ny vaovao ary Sonia Andrenirina sy Anjara Kotonozainy. Valo volana aty aoriana nanatanterahana ny fanadinana adinan-tsoratra idirana ho polisy vao nivaly ny fifaninanana. Vao maraina dia efa ny fanotofan'izay tsizy ny peta-drindrina ny rakitra izany tetỳ anoloan'ny ministera ny filaminam-bahoaka. Telonjato sy arivo mahery tamin'ireo mpiadina fito arivo ny atrika ny fanadinana no afaka tamin'ity taona ity. Toy izao manaraka izao ny fitsinjaran'izany. 70 arivo agent de polisy, 60 commissaire de polisy, 70 inspecteur de polisy ary 70 officier de polisy. Tsy mbola nanome fanazavana mikasika ny antonina taraiky ny fivoahan'ny valim-panadinana treto ny teo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka. Marina fa ny 120 sy 20 ary 30 aprilo avy izao no anatanterahana ny adinam-bava ho an'ireo agensy inspecteur. Ny 80, 70 ary 20 aprilo kosa ho an'ny officier sy commissaire. Fa eo amin'ny raharaha ho sinarfa kosa dia nampirahery ny fanjakana frantsay sy fanjakana malagasy nanomboka tamin'ny faran'ny volana febroary no fanenjehana sy fikaroana ny ho sinarfa en frantsa. Tanjona ny ahafahany miatrika ny fitsarana. Ankoatr'izay, isy ihany koa ny fifampiresahana amin'ny hitadiavana vahaolana amin'ny resaka fakana ankery ny antanan-dehibe. Mitatitra ny andinindin'izay ary Irina Andriamalala sy Doda Rajanjato. Jamais sans un vasa, jamais ça c'est vous. Efa mandeha ny fanenjena eloka bevava na poursuite pénale atao amin'ny osinarfa nanomboka tamin'ny 70 febroary 80 arivo. Izany dia vokatry ny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny fanjakana frantsay sy ny fanjakana malagasy. Matokony fitsarana malagasy ihany koa ny fanjakana frantsay amin'izay fanapaha-keviny. Anenjena ny osinarfa kosa ny resaka fanalam-baraka sy ny fitsoahana ny fonja. Io izany tena ny fomba ofisialy solennel no tenena ny resaka rambany fananomboka tamin'ny poursuivi pénalement en France. Il y a 10 ans, on a une entraide, ou plutôt accord de coopération judiciaire entre la France et Madagascar. Il y a une justice française, une justice malagasse, et il y a une 20 ans. Ankoatra izay, namafisina ihany koa ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana roa tonta momba ny ady amin'ny fankanakerina. Nambara tao anatin'izany fa ilaina fiaraha-miasa eo amin'ny fianakaviana sy ny mpitandro ny filaminana mba ahafahana manafaingana fitadiavana ireo olona atidomikotrika ny raharaha. Ary namafisiny fitondram-panjakana frantsay fa niantsony andreo ilay atao hoe victime an'ity kidnapping ity mba hiaraiasa amin'ny autorité na ny autorité d'enquête na ny justice na ty a Madagasikara io na ny a frantsa fa ny fiaraha-miasa ihany no anafongana an'io anisan'ny tena antoka anafongana.
Nisy nitatra natao amin'ny ministeran'ny Rajambahiny, fotoana nanaovana fanambarana momba ireo raharaha mafana eto amin'ny firenena, notsipihiny tamin'izany ihany koa fa noresahana tamin'ny fanjakana frantsay ny mikasika ireo nosy manodidina na ny Élysée Parc. Eo amin'ny politika indray kosa dia ny faranandroany ny fivoriana tsara-potoana voalohany nataon'ny parlementa. Misy avaly ny lalana lany nandritra izany mandritra ny fivoriana tsara-potoana faharoa izay anomboka rampitsikosa vahodiniana ny volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana. Misy avaly ny lalana lany nandritra ny fivoriana tsara-potoana voalohany nataon'ny andrim-panjakana mpanao lalàna. Anisan'izany ny fankatoavana ny tetikasa momba ny fanatsarana ny tohidrano andekaleka eo amin'ny resaka famokarana herinaratra. Nandritra ny kabary famaranana, nantitraterin'ny filohan'ny antenimierandoha olona ny tokony hanaovana ambony hatrany ny tompontsoam-pirenena. Tonga ny fotoana ahafahantsika mamehy tompon'ny fiarahamonina, hamaro olona antsika amin'ny fitadiavana izay ataoko hoe ny fiarahamientana, ahafahan'ny firenentsika mba hotony miatrika izany fifidianana izany. Tonga zavatra lehibe indrindra izany. Alohan'izay eritreritra hoe iza fidina iza zao fahalohan'izay dia ny firenentsika aloha izay tsy mila korotana intsony fa tsy mizaka ny firenentsika mihitsy izany aloha satria na ny olona avy any ivelany na ny efa ratiny dia toa mieritreritra fa ho avy ndrany krizy efa nataon'ny gouvernementa ny ezaka rehetrarehetra naka ny hevitry ny betsaka na tsy mitovy hevitra antsika ary mba hahafara mandafitra lalàna izay mitsinjo Mitoram-pitsovetrany ny fivoriana tsara-potoana tanterahany ny andrim-panjakana mpanao lalàna. Ibahan-toerana mandritra ny 20 andro ny dinika kosa ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana filoham-pirenena, solombavam-bahoaka ary ny fitsapa-kevi-bahoaka. Fa andininy maro ao anatin'izay volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana izay hodiniana manomboka rampitso izay kosa no tsy mitondra tombontsoa raha ny fijerin'ny solombavam-bahoaka sasantsasany. Tsy kely sory karaka izany izy ireo mandritra ny fandiniana ao atao mialohan'ny andaniana ny lalam-pifidianana. Fanadiadiana ary hoentiny miarin'Irina Rananja sy Dolfa Rakotonoena. Mbola tsy nodiniana teo anivon'ny antenimieram-pirenena ireo volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana. Rampitso no hisokatra ny fivoriana tsara-potoana faharoa ka amin'ny herinandro avy izao no heverina fa hitondrana izany eny anivonivo Miramaharitra. Aorian'izay kosa vao entina eny amin'ny fivoriana azon'ny besin'ny maro atrehana. Efa eny ampelatanan'ireo solombavam-bahoaka nefa ireo volavolan-dalàna telo mikasika ny fifidianana ireo, tsikaritra izy ireo fa misy tokoa ireo andiny ao anatin'izany no mbola ahitana tsy fitezana ka ilana fanamariana sy ady hevitra. Tsy mahazo manao indépendant tsotro izao sahala amin'ny teo aloha fa tsy maintsy atolotro ny olom-boafidy. Ohatra hoe izay latsaka filoham-pirenena dia olom-boafidy 50%, dia ho an'ny solombavam-bahoaka raha anao tsy miankina dia olom-boafidy 10%. Izay dia fahitana vahana fa mampisy kolokolo izay raha tsy manome sonia ny anankiray raha tsy ankatam-bola dia indray izy fa tsy hanao sonia. Ho an'ny fampielezan-kevitry ny filoham-pirenena mahita izahay fa 30 ny premetoro. Fa ny deuxième tour 7 fotsiny izay 7 izay dia tsy ampy hoe entina andresen-dahatra hitondran'ny kandida programanasany andresen-dahatra ny vahoaka. Mikasika ny fividianana ihany dia mbola nentanyireo solombavam-bahoaka vehivavy hatrany nandritra ny fankalazana ny andron'ny vehivavy teny anivon'ny antenimierandroany ny firotsankovidin'ny vehivavy. Androany dia nanatanteraka fambolen-kazo fihinam-boa ireo solombavam-bahoaka vehivavy ireo entina namariana ihany koa ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Izay ny teto an-toerana fa ho any ivelany indray koa isika. Nanomboka nateo amin'ny fitondrana ny Donald Trump dia nisy hatrany ny fiantsiana ady teo aminy sy ny filoha koreana tavaratra dia Kim Jong-un. Amin'izao fotoana izao anefa dia nanaiky fampiresaka ny filoha roa tonta ibahan-toerana amin'ny fifampiresahana ny fampiasana ny fitaovam-piadiana nokleary ity faran'izay efa olana hatr'izay.
Le rendez-vous est inattendu. Omaly alaka misy no nanambarany Donald Trump tamin'ny alalan'ny tambazotra Twitter fa vonona ny fampiresaka amin'ny Kim Jong-un ny tenany. Tsy nampoziny izao fanapa-kevitra Donald Trump izao, ratoka efa nisatra izay ny fifampiantsiana ady teo amin'ny rotonta. Tsy mbola fantatra ny daty saingy ny azo antoka dia amahana ny olana amin'ny fampiasana fitaovana ara nukleary izany. Ny rotonta rahateo no hiara hikarakara fionana antapony amin'ny farany volana mey izao. Nanotatra momba ny fifampiresahana farany iraisan'ny koreana amin'ny filohan'ny Etazonia ity mpanolotsaina momba ny fiarovam-pirenena koreana tatsimo ity. Nanaiky ny tsy hianao andrana misila intsony ny filoha koreana tavaratra amin'io fionana antapony io. Tokony hiaraka anao fanazaratena miaramila trano kosa ny rotonta. Arak'izany dia maniry ny eona amin'ny filoha Donald Trump faran'izay aingana izy. Na izany aza, nanamafy Donald Trump fa mipetraka hatrany ny sazy mikasika ny fampiasana fitaovana nukleary raha tsy misy hatreto ny fandraisana andraikitra matotra amin'ny Kim Jong-un. Izay ireo vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany LEJT ireto indray ny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa androany. Iresaka mikasika ny Andriamatoa Benjamina Ramarcel raha manantsika isika ao anatiny ho ianao fantatry ny olona ve izy. Arahanao ao anatiny ekoa ny resaka momba ny findramam-bola. Voafingana matetika ny filoha ao Burundi arahanao izay ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo ary no mbola anasananao tsy hisaraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay. Ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray Irijataina sy Mustafa Kebaba kosa no hiaraka aminao ao anatin'izay tapany faharoa izay. Veloma tompoko. Stress. Trop de recherche. Perte de temps. Trop de papier. La solution, Master Immo. Master Immo vous aide à acheter vos terrains en toute sécurité. Titre foncier clé en main et avec facilité de paiement. Ça n'est pas le droit de toi. Les services, ça met Master Immo en pendif. Le web, car la 40 à la tâche. Ça va être bien, ça va être juste pour l'amener à jouer, c'est ton jour. Faire bien, c'est que tant à ce qu'on fonde, c'est à ta ouvrir dans l'église, à jouer en tout cas, c'est que j'aime que vous fiez ta catéolou, de ta Thomas Thérumoua, j'aime que tu n'as pas joué en l'église, en sécurité, là, c'est comme là, c'est ça. Dans ce titre, c'est mon tsara, que ma femme peut entendre que ni Sierra Miasa, ma femme peut nous faire dresser. C'est ça, la semaine, on attend. Asa manana tany aho, manana titra, finaritra fianakaviana, manana lova tsara ny zanako. Alors, arrêtez de vous inquiéter et décidez pour votre avenir. Avec Master Immo, vous êtes satisfait ou remboursé. Problème d'argent? Avec Master Immo, bénéficiez d'une facilité de paiement. Problème de temps? Avec Master Immo, titre foncier clé en main. Des parcelles de terrain encore disponibles à Imbuimalaz. Pic à 15 à l'entrée pesage camion en face Sarmas. Très fort potentiel de développement. Quartier résidentiel. Facile d'accès. Prêt à bâtir avec une vue panoramique à couper de souffle. N'hésitez pas à nous contacter au 033 37 018 04 ou 033 37 018 09. Facebook Master Immo 1. Master Immo. Numéro 1 en courtage immobilier. Et nous avons fait une logique indrésica, manombe crise ou arte, il est ça, ça va être marmarian, femme à la camni, vaïni, en cuisine, et j'ai Mustafa Kebab, ton gars, son j'ai. Ya, ya, fali. Et ravravo, mère comme Tskajab, je. Mustafa Kebab m'a demandé, Michel Sato. En province, chef commandant de Bézkafa, dia a ravravu mera comme ça j'appelle les dia bonsoir j'abe. Al fallait transaire mon dia non arte it transatni maslaf chambadik. Une prime sera enfin ma vie.
Nisafidinao fevabetsa kanuta fita. Bon, tu l'as bien fait. Refinigeri, il y a des informations pour tout. Il y a des problèmes avec le métanga. Il y a des foucontanes. Mais si vous êtes jeune, très jeune, ça va être. Et. Mate. Ça, c'est triste. Je ne parle pas. Mais si on a autre chose, on a dala de si voix fait, il a si fait d'attraire. Il y a un problème parce que de itano, raouta fuka zav madumel, on a ni rongo ni mismitzir, ni mismitroka, mis b de b metreta. Il y a des trucs n'est une responsabilité. On le fait fanter salamza, manger ma palais. Lo ano raouta marata fuchi non mitour, on a ni madame ni dala si. Fala la quasi sarotra be izy ohatra ny hitanao ra misy olona mamobe amin'ny lalana de nao zany mba enao zany misy altercation avec olona ho resaka hoe mamo zany tsy mahazorarina mihitsy ianao zany rafa circonstance atténuante izy imbibe de zavatra madomela izy zay voma zay zavatra hoe hita teo zany info Mustafa Kebab bien sûr velu. Oui, Zazan de Fatazan, j'aurais bien voulu, oui, j'aurais bien voulu, oui, Bamandayan Zaram, fan, mais en aïef, Zanien, parce que, si, Michel Lazan, mon cheveu, Zahar, femme, reste cheveu, ni as un cheveu, tant voulement, tant voulumbav, tout ni, ni tout n'arrête, tant maca ou le tsi en forme, bat si, mamoun ou le bezaka, Missim Lalana, ini. Amboy manarina, amboy manarina misy amin'ny lalana mandeha mankany antsimo any misy. Misy izao soavy masoandro namono olo mambalahelo, tokony misy. Iza tena responsable an'izany zany. Ny olona sasany zany misy problème ny atodony dia lasa adala izy, tsy mahafantatra ny zavatra ataony. Misy ndray ny sasany zany ny zavatra fohany, na zavatra sotrony, na zavatra mahazo anazy zany. Zany tsy fantatrareo, misy zavatra sotroko zany. Si tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu responsabilité fait un peu de temps, tu as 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 responsabilité un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu Vuina. Et fait mitranga ni faurina, et fait misi fa fatesena, de avio mandrei mesure andrei, tu m'as dit resikandrei, c'est responsable. Oui, manum kaizo zan, idia, tu m'as dit, c'est avu mfuka, mamun sis, ni tivanta nous yaton roma, tu si na resika water news, c'est ya, yone zan, ahon, ina. Crime involontaire. Revavio ne misi fitorin, demande, tu vada travon. Faire une technique, ni faire un responsable. Il t'en a refait une à la gazone, ni à dalle ni ou la imaise en moi, ni dalle n'était ta fin d'amba. Zaisan, il m'a slav tom vadka, de corresana et tout ce tria, am firenens kati, mar ou lo adal. Kara misoulo adal, les econaro, un chica bits malala rescalalan. Faire fatau. Analyse psychosomatique ou le mano assassinat ou tenu, mano meurtre prémédité, car il faut tenir le docteur, tu vois, ils ont pas en bon état d'esprit. Ils ont dit, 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 ma vita ou le mate ou tenu, c'est irresponsabilité civile. Donc, ça n'est pas un peu de malagas, mandine que Zavra Salam nous, c'est reste une responsabilité, mais si verrez un Zavra. Il nous a dit que nous avons des affaires. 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 Thank you.
fikarena moa zany no hojerentsika voalohany zay mahakasika indrindra ny findramam-bola. Findramam-bola izay mbola vitsy dia vitsy ny malagasy manao azy io raha ny fantatra, ary ireo vitsy izay manao an'izay dia tsy dia mitotra sy ny fantarany rehetra satria somary ratsiratsy fidery ihany fitaranyolona malagasy an'izay olona mindram-bola izay banky zay na ny amin'ireo ao lasa. Tsy vao izao fa sehatra iray efa niroborobo hatr'izay ny fampindramam-bola teto Madagasikara. Niainga tamin'ny fampindramam-bola madinika izany, ary nihitatra samy nanao izany ireo banky lehibe eto amintsika amin'izao fotoana izao. Tsy irehareana nefa izany satria raha ny kolontsaina malagasy dia henatra ho an'ny fiarahamonina ny olona iray raha miroso amin'ny findramam-bola na aiza na aiza izy no manatanteraka izany. Olona iray izay sany hijoro vavolombelona tamin'n'ity fanadihadiana ity kosa nefa Sylvain. Nindram-bola tamin'ny banky izy. Raha ny fitantarany, vao voalohany izy no niroso tamin'ny findramana vola saingy efa voatondrom-bolitra sy voakian'ireo fianakaviany. Anohanana ny tetikasa izay novinavinainy hatr'izay no antony nindramany vola. Voafetra ihany ny vola izay ampelatanao tsy maintsy hoe nihitra tamin'izay resaka hoe findramam-bola izay afahana mividy fitaovana. Izay resaka fividianana fitaovana izay izany tena nahatonga hoe niditra tamin'ireo resaka findramam-bola io mba ahafahana manangana ilay orinasa sy mampiodina an'ilay izy. Mitentina efatra tapitrisa ariary ny volany indraminy, efa taona ny fepotoana nomena azy amerenina izany vola izany. Izany hoe iray hetsy ariary isam-bolana eo no alain'ny banky amin'ny karamany. Tsy mbola tafiditra ao anatin'izay ny zanabola. Le izy zany tamin'ny voalohany aloha zany somary ambonimbony ihany le vola nangatahako a, satria nanao karazana TVA hoe reto ny fitaovana tokony hovidiana sao daholo ny vola ilaina ahafahana mampandeha anyeo miresaka publicité sy ohatr'izany. Dia rehefa nandeha tany amin'ny banky dia nijerena izy hoe ohatrina ny karamanao zany amin'izao. Dia zareo no miteny hoe raha io karamanao io a dia zaho ny maximum na vola afaka ampindraminay, satria raha araka nambaranjareo dia hoe eo amin'ny 30% ny vola zay rasiny olo isam-bolana ihany no azon'ny banky tiana zany amin'ireny resaka findramam-bola ireny. Dia nomeny zareo ilay izy hoe izao ihany ilay tetibola afaka homena ianao. Dia nijerena ilay izy hoe raha izay ve izany afaka anaovan-javatra. Dia nanao calcul teny moa izany, nisy nahena, nisy nesorona, misy hoe ity indray tsy maintsy vidiana. Dia nivoaka ilay izy hoe aleo izany no alaina. Olana tsikaritry Sylvain amin'ny fampindramam-bola eto Madagasikara nefa ny tsy fisian'ny fanaraha-masin'ireo mpampindram-bola ny tetikasa ny ilaina ilay olona vola. Eo ihany koa ny fahafantarana mazava ny zanabola alain'ilay mpampindrana. Dia ohatrany hoe one banque zany ny important indrindra amin'ny zava-dehibe aminy dia hoe mivoaka ilay vola. Fa ohatrany hoe tsy zava-dehibe amin'ny banque ilay hoe tafita ve ilay olona rehefa mindrana an'ilay vola izy. Dia rehefa mandeha ny orinasanao tsara, tsy mandeha ilay orinasanao dia tonga any an-tranonao ny vadin-tany miaraka amin'ny polisy maka ny entanao ao an-trano, na ianao ilainy ny entananao, na ianao ampidinina any an-tany mora. Ankoatr'izay koa hitako hoe mavesatra be izany eto amintsika ilay resaka taux d'intérêt na ilay zanabola alain'ny banque amin'ireny olona mindram-bola ireny. Satria raha hoe zareo moa izany matetika amin'ireny tsy manomenao pitsopitso ny détail hoe ireny pourcentage be dia be alain'ireny, fa ohatra hoe ny azo anotenenana fotsiny hoe 14% ny taux d'intérêt alainay aminao. Dia io izany tsy hay hoe 14% io ve isan-taona io sa isam-bolana, izany zany zao mbola anisan'ny fanontaniana. Ezaka efa ho tanterahan'ity banky ity ny manazava mazava ho an'ny mpanjifa ny zanabola alainy rehefa mampindram-bola. Ohatra hoe karazana zavatra inona no anaovana ampiasana an'le vola indramina, arakaraka n'le faharetan'le fampindramam-bola koa. Fa raha fitenina zany a dia hoe matetika dia ao any lelan'ny 30% isan-taona sy 80% isan-taona ny tahan'ny zanabola alain'ny banky amin'ny olona tsotra. Efa hatramin'ny firoran'ity banky ity no efa nampindram-bola ry zareo. Niatomboka tamin'ireo orinasa lehibe izany, ary nihitatra tamin'ny orinasa madinika sy ireo mpanjifa rehetra mila vola. Rehefa vidiran'ny mpianatra, fotoam-pialatsasatra kosa izy ireo no manome tolotra manokana amin'ny fampindramam-bola. Ankoatra izay dia malalaka ny olona, ary tsy voafetra ihany koa ny vola azo indramina. Ohatra misy ny avance
avansa hoe farany volana alohan'ny farany volana ianao dia mba miandrana vola kely a fa tsy miandra ny farany volana dia misy a ny fampindramam-bola maharitraritra kokoa na azoko taona io na enim-bolana io na azoko taona toireo banky rehetra dia misy ihany koa ny fepetra entitra eto ho an'ireo izay indram-bola tena angatanay moa izany a ankoatrany hoe taratasy mahatsaratra karapanondro certificat de résidence dia ny bulletin de paix moa izany ahafahana mahita hoe inona ny vola miditra aminao a dia ny taratasy avy any amin'ny orinasanao hoe a ny orinasa izany a vonona andefan'ilay karama isam-bolana aty amin'ny banky a nefa andeha trosa raha ny fanadiadiana ataony ity banky ity dia tsy mbola marisika ny malagasy manao findramam-bola antony namafisin'izy ireo fa tsy anatin'ny kolontsaina malagasy mihitsy ilay tia mindrakindrana nisy fanadiadiana natao tamin'ny enina ambin'ny folo sy roa arivo izay nampiseho hoe a fitopolo isanjato ny malagasy eo eo a tsy mindram-bola mihitsiny amin'izao fotoana izao olona mandizina ny roa ala isan-taona ny olontsotra tonga manao findramam-bola eto amin'n'ity banky iray ity tsy misy firy intsony ny olana raha olontsotra ilay mindram-bola noho ireo fepetra entitra efa ndraisin'ny banky raha ny fanazavana ity tomponandraikitra ity hatrany ahitana olana maro any amin'ny fitsarana matetika kosa ireo orinasa lehibe mindram-bola hoy hatrany ity tomponandraikitra ity fahita mirona amin'ny findramam-bola madinika ihany koa ny ankamaroan'ny olona amin'izao fotoana izao raha ny antontany savora eto amin'n'ity mpampindram-bola madinika ity eto manaritsoa fony miisa dimy amin'ny fitopolo sy efajato sy arivo amin'izao fotoana izao ireo olona efa nandalo teto nyindram-bola ny raika amby efapolo sy dimanjato amin'ireo no mbola hananany vola raha tambatra mitotaly mahery ny telona amin'ny fitopolo tapitrisa ariary eo ny volany nampindramina ireo olona ireo hatreto renim-pianakaviana manao asa tena toy ny asan-tanana ny varotra madinika ny tena hita betsaka manantona eto renim-pianakaviana malany tena ny betsaka izay lany andro matetika miloka tetia tanàna manaritsoa dia izy io nefa tsy tolo tanàna mahimaim-poana fa nanentanana an'la olona iary izany dia misy famerenana le izy mamerim-bola isan'andro isan'ny manana varotra eto amin'ny manodidiny manaritsoa ity raim-pianakaviana ity ho fanohanana ny varotra nataony tany amboalohany dia tsy maintsy niroso tamin'ny fampindramam-bola izy ary avy eo dia nanao tahiry ihany koa resaka asa fivelomanay izany dia ohatrany hoe mivarotra legioma nataonay efa teo amin'ny heritaona sy tapany teo zao heritaona sy tapany vola tamin'ny 2018 zao tamin'ny 2005 tapatapaka amin'ny 2005 zany zany nanomboka nanao taty dimy alina hatramin'ny valo etsy ihany ny vola afaka indramina eto ary raha vao manomboka mindrana vola ilay olona dia tsy afaka manome mihoatra ny iray etsy izy reto miaraka amin'izay misy ny fanadiadiana atao any an-tranon'ilay olona ka eo no hamaritana ny vola omena azy misy ihany koa ny fepetra mifanaraka amin'izay toy ny hoe manana antom-pivelomana ilay olona asa ahafahany mamerina ny vola isan'andro ary tsy manana trosa na fampindramam-bola hafa Zay zany manana devoir en tant que professionnel microfinance sans banque manao compte rendu amin-jareo mensuellement ny listan'ny olona manana encours any amin-jareo miaraka amin'ny montant fanaraka amin'ny azy dia en contrepartie zay manana droit hiconsulte an'ny anarana olona tsirairay avy tiara moa zany fiteny azy anatin'ny professionnel hoe inscrit na tsy inscrit ao la olona ka raha vao manana trosa any amin'ny toerana fampindramam-bola hafa la olona dia amin'izay fotoanazay tsy azonay atao manome crédit azy satria lasa evitena an'la fampitatrosa isan'andro eto ny famerenana vola ary arakaraka ny volana indramina no amerenana izany amin'ny akapobeny zany aloha ny volana voalohany a natao amerenana an'la volana indramina dia io a misy marobola arakaraka la volana indraminy a ny famerenana an'la vola zany hoe raha maka an'izay ra etsy zay izy zany zao amin'ny voalohany a dia mamerina io amin'ny efajato dimy arivo isan'andro eo mandritra ny latsinainka hatramin'ny zoma mandritra ny efatra herinandro dia ao arinan'izay volana voalohany zay a entanina indray izy a manao tahiry io tahiry io zany a dia fanabeazana azy indrindraindrindra mba tsy ankindoha amin'la fampindramam-bola ntsony avy eo efa azavaina mialoha ireo olona indram-bola ny zanabola alain'ity fikambanana ity valo isanjato amin'ny vola indramina izany izany hoe raha izay iray etsy ariary izay dia valo arivo ariary ny zanabola alainy
Ezaka efa ataon'ny banky sy ireo fikambanana tozanay ireo kosa amin'izao fotoana izao ny fanaraha-maso akaiky ny tetikasa na ilay zavatra nilain'ilay olona nindramana vola. Ireo narantsika ireo dia endrika fampindramam-bola azo antoka avokoa satria mijoro ara-dalàna sy ara-panjakana na ilay fikambanana nojerena teo aloha na ilay banky. Ankoatra ireo dia misy sehatra ihany koa tsy ara-dalàna eto amintsika izay anentanana tsirairay mba ho mailo hatrany. Bon. Hitako reportage nareo, c'est très bien. Mais simple remarque, zany va tsy resaka lava be satria hitanao anaty info jitetsika. Je trouve hoe tokony ataonareo émission spéciale satria somary lava les reportages. Donc teneniko zany tokony hazavaina ny olona inona ny atao hoe crédit, inona ny atao hoe épargne, inona ny atao hoe dette, inona ny atao hoe usure, teny frantsay daholo zany. Fa amin'izao ny malagasy betsaka mindram-bola, betsaka fa mindram-bola tsy mandray institution zany fa mbavadrama an'ilay tsy mba misy dimy arivo ilay tsyany amin'lahany sody mba misy kely resy rayala resy misy hoetsy ohatran'zany. Rehefa avy eo zany iny zany informel zany fifampindramana, fifampindramana ny fiarahamonina iny. Fa ny problèman'ny olona zany resaka ohatrany teo exemple hoe ny crédit dia vola alohanao mizavatra investissevanao fa ny dette dia trosanao alainao tsy fantatra nanaovana anazy. Fa le olona zany inona ny différence raha manao épargne anao zany manao boatin-drakitra dia manao investissement sy ny hoe mindrana ianao dia tonga dia mampiasa dia mamerina ny différence an'izay businessnao zany tsisy fond mila volanao anomboana anazy fa rehefa aveo ianao sérieux rehefa sérieux ianao miaraka amin'ny institution financière zaho moteny mpanao affaire zany zay mahatonga anahy manao zay fa zaho lasa manao informel satria manahirana be zany io resaka io mifanenjika amin'ny banky ainareo daholo resaka fifampindramana sy ohatran'izany ohatra zany za zao zao ma bon moi je vais être candidat président république tu vois tu vois ouais je vais être candidat président république moi je dis donne moi le fond et je vais être candidat après rehefa lany bien sûr je vais rendre ton argent et en plus quoi. Voilà, c'est la différence entre crédit et dette. Crédit, c'est crédibilité, et dette, c'est la savée dette. Mais vous, là, misestre. Oui, non, d'ailleurs. Sary anankiray a ministre ao anatin'ny gouvernement tamin'izao fotoana no nentina tamintsika teny an-dalambe teny a fantatsika ve izy? Ah, on va dire Mustafa Kebab. Qu'est-ce que vous avez fait dans le ministère? Ah, le ministre des Transports. Qui est-ce que vous avez Benjamin Ramanatsu. Le Pyrénées de Théolou. Malagasy. Gasca? Je suis au Sénat, vous avez fait ça? Je suis africain. Je suis un statut qui va tourner le ministre. Je suis un peu de temps. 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 Je suis un Au ministère, au gouvernement, au sénateur. Je suis sur ma pierre. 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 Je suis sur C'est ce qu'il y a. Oui, nous sommes en train de faire un transport. Qu'est-ce qu'il y a? C'est ce qu'il y a. C'est ce qu'il y a. Entsaramin sa indray fitefarana io tena nahiasa Benjamin Ramarcel Ramanantso ministra teo akaiky teto koa raha nianara ilay ministera feny dia ministra eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika miadidiny tetikasa ny filoham-pirenena sy ny fanajariana ny tany io ihany koa ilay afoezana hoe M2PAT amin'ny fanafoezana azy serait difficile mitadidy zay fa mahafinaritra jeune morondalana mahafantatra tsara izy ny anarana fa io ahitantsika koa ny information be dia be tsy mahafantatra taloha hitsenjery anara ministra anaran'ny gouvernement fa amin'izao ny olona tellement misy problème amin'ny fiainana sy ohatran'izany tsy matadidina izy enfin bon ny resaka serasera koa tsy misy affichage hoe ty ministra zao ohatran'izany jereo fa rehefa manao ho ianao anao 80% olo tsy mahafantatra ny sary apetranao
Ni sola sola sena terra fa ministra taloha comme ça bon ie malagasy any koa izy a rehefa marina ministra ny fitaterana izy teo aloha sany mety mbola nisy teny kely any teo ministra ny fitaterana izy fa teo aloha izy no nandray an'izay toerana izay rehefa ministra ny asa sy ny fampianarana teknika any ary misy manangaro koa ny frère comme ça les zéro Hervel Ramanatsoa Benjamin Ramanatsoa Gabriel Ramanatsoa tsy frère ne samy frère bon ia vavafa kely Watsa Burundi sika amin'ity vaovao hafa kely ity a ny filoha ao Burundi dia anisan'ny tena tia milalao baolina kitra ary matetitetika izy milalao an'izay baolina izay raha volana lasa kosa a somary nisy zavatra hafa kely nitranga tao amin'ity lalao iray ity satria voafingana matetika izy tao anatin'izay lalao izay ary dia mpikarakara ny lalao anankiroa no nogadrainy niditra amponja tao aorian'izay na voafingana azy matetika izay de ses adversaires des Congolais l'ignorait Jean-Jacques. Et va faire on ne rigole pas avec les tibias de Pierre Nkurunziza le 3 février dernier. L'équipe du président, le Alléluia FC, affronte le club de Kirimba. Kirimba, pour l'occasion, a recruté quelques joueurs parmi les réfugiés congolais du camp de Moussassa. Les Congolais crimes de leur majesté ont à plusieurs reprises attaqué de front le président Nkurunziza à leur balle au pied. Les règles sont pourtant connues de tous quand le président est en possession du ballon, eh bien, aucun adversaire ne doit l'approcher à moins de 3 mètres. Il doit marquer un but ou du moins être à l'origine d'une action décisive. Mais les footballeurs congolais ignoraient ces bonnes manières. Pour Nkurunziza, le ballon rond est une religion. Il y consacre la moitié de son temps. En 2015, alors que certaines rues de la capitale sont jonchées de cadavres, lui court après un ballon. Sur le terrain, la consigne est claire. L'équipe adverse peut égaliser, certes, contre le Alléluia FC, mais elle doit absolument laisser le président marquer avant le coup de sifflet final. Un arbitre avait averti ainsi une équipe rivale. Si vous ne laissez pas son excellence marquer le but, vous allez jouer jusqu'à demain. Au Burundi encore, la Commission nationale indépendante. Bon, ça c'est... Moi, c'est... Bon, le ridicule ne tue pas, hein. Donc, nous avons goalies après, sécurité, une garde présidentielle, nous avons mur, un mur comme basse, comme ça, mais ils jouent au foot et puis après, quoi, hein. Et je me disais, c'est Burundi. Bon, ils ont mis la manière qu'ils ont dit en Burundi dans la forêt, hein, c'est ça. Tu sais, il fallait s'en fourner l'eau, ni Burundi, il fait une étoile, tu sais, qu'il est sa quantité de chinois. Mbola ho avaratra ho hatrany ilay andian-drahona izay Rahamaso akaiky ho an'ny mpamantatra ny toetry ny andro ho an'ny meteo Madagasikara. Mbola tsy misy aloha ny fivadihan'ny rivo-doza amin'ny alatsinainy any hoany vao mety isy izay vaovao izay na rivo-doza na tsy. Fa amin'izao fotoana kosa dia mitondra ny orana ao antsiranana izay andian-drahona izay ary maloka mandritry ny tontolo andro mihitsy ny andro aninareo any avaratra any mety isy orana malefaka ihany anefa mandritra izay any Tomasina misy ihany koa ny orana malefaka rampitso tsy tokony haritra anefa izay a antsirabe mitovitovy amin'ny any Tomasina ihany Antananarivo mety isy ny kotroka mahajanga ihany koa amin'ny faran'ny tolakandro any hoany fianarantsosy toleara kosa ibalika ny masoandro ifandimby amin'ny rahona eny ihany a efatra amin'ny telopolo ny maripana ambony indrindra any toleara io milatsaka kely indray ny maripana mangatsika indrindra any Antsirabe satria raika ambin'ny folo izy rampitso voamaraina be dimy ambin'ny folo any Antananarivo ary fito ambin'ny folo ho an'ny fianarantsoa izay no azo ambara ireo ny fanampim-bavao mahakasika izay toetrandro izay asa misy ambarafa ianao Oui, bon, juste un petit message parce que moi je ne vais pas passer tout le temps. J'ai un mandat ou à faire à toi que je ne m'en peux pas en aérien aux autres. J'ai un mandat qui reste comme ça à Madagascar. J'ai un malagas de souche, j'ai un ténatia, j'ai un problème. Il y a un mandat ou je risque à vous, la sur un zan. Bon, vous voyez là, et il y a une autre photo. Il risque à vous, Donald Trump et Kim Jong-un. Il y a un petit peu de temps, il y a un David de Tani, il risque à mener une béguine, il y a un noir et sa date. Mais comme Jimmy Carter et tout ça, j'ai eu un petit malagas, 2018, je ne sais pas parce qu'il y a l'élection présidentielle que le monde va s'arrêter de tourner. Non. J'ai eu un petit peu de Madagascar, c'est un problème, un petit peu de boule, un problème social, un problème politique,
Le monde se fout de nous, je vous dis. Hein? Ça, c'est la vie de Mustapha Kebab. Pourquoi je m'appelle Mustapha Kebab? Mon nom, c'est pas ça du tout. Je m'appelle Salif Keïta. Mais parce qu'il y a beaucoup de Salif Keïta en Côte d'Ivoire, il y a des Salif Keïta en Algérie, il y a des Salif Keïta partout dans le monde. Il y a des footballeurs et des musiciens, alors j'ai changé. Pourquoi? Parce qu'il faut que je sois intéressant. Mustapha Kebab, c'est parce que j'ai une moustache. Ah, fait une moustache. Et kebab, il faut qu'on ait envie de me manger. Alors je vous dis, attends, vous tchara, m'fienetska. Madagascar, tenen kontska, tenen noustika mafnarchati. Alors n'essayez pas de vous entretuer là entre vous là ou là. Hein? Enfin, Madagascar, en tout cas, si on n'est pas Donald Trump, on n'est pas Kim Jong-un, on n'est pas Vladimir Poutine, on n'est pas Emmanuel Macron, on est que des macarons dans un sachet. On nous mange comme ça. Alors, il y a tout Mustapha Kebab, il faut que tu aies un petit peu ça le met tout le monde maintenant, c'est un problème. Parce que la chronique d'une mort annoncée, c'est annoncé. Sotanon tamizay afatra izay Mustapha Kebab sotra ihany koa ny fahiny ary dia manantena anao hatrany izay tamin'ny logité manaraka ndray. Mais c'est mandal moi je vais passer. Moi j'ai des tas de messages et puis je côtoie des tas de pays avec beaucoup d'argent mais je vais pas en amener hein. J'en mange. Sotra tikereta ihany koa ny araka tamin'ny hatra amin'ny farany rampitso ndray ny logité manaraka amin'ny fitora sasany tomazatra. Veloma tompoko. Telma, Safit que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Imedia, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar, vous a présenté. Bijouterie Pantsou, manoutra non ni le JT. Irana fkinya kuna ni araka mi Sparkle, dir le JT. Sparkle le vovo, mira mira ndava ni akuna. Yukan faumbiazan, ni araka Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 5-50 santilitatra. Slippers, slippers, sambatambatra ery izany zanako izany. Couche, slippers, manolotra anao, logité. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité.